Ela lavitra amin'izay ihany sika manoloana ny zava-misy ary ihany koa entina boroboroboana ny sehatra izay fizahantany izay. Dia misy ny paikady manokana napetraky ny ministeran'ny fizahantany entina ihany koa iarahana miasa amin'ireo firenena eto amin'ny Ocean Indianina. Ao anatin'izany moa ilay tetika Sahelvany ny tanjona dia nitrandrahana n'ireo firenena maro manodidina ny Madagasikara, matanjaka ihany koa izy ireo any ivelany any toa any Eropa, i Chine, Inde. Fanazavana ary ny sehatra fizahantany iarahana mahita ihany koa fa ohatrany nisy fidinana raha jerena nanomboka tamin'ny fiandohan'ny taona ka hatramin'izao, nisy fidinana zany ny isan'ny mpizahatany izay tonga eto amintsika, ary eo indrindra ny mahatonga antsika ve mahita tombony lehibe eo amin'ny fivondrona antsika amin'ny le atao hoe nosy vanila zay misy an'ireo nosy rehetrarehetra ato amin'ny ranomasimbe indianina zay mety hitatra moa hatrany amin'ny nosy Maldive na ohatran'izany, mba hahafahantsika raha ao anatin'ny fikambanambe io afaka miroso amin'ny fitrandrahana ny tsena hafa toy ny any Azia ohatra, na amin'ireny firenena hafa ihany koa zay iaraha mahita fa mbola tsy andalovan'izany krizy zany, ary misy mpizahatany maro hoe ny lazaina amin'ny fiteny fanafoezana hoe le briks zany a no tsena zay heverina fa hoe tsara trandrahana amin'izao fotoan'izao. Koa raha mandeha manokana zany tsika Madagasikara, satria ilana hoentimanina be dia be io, dia mety hanano sarotro ihany, fa ny fiarasiraisantsika ao anatin'ny ilvania no hahafahantsika manamora kokoa ny fidiratsia fitsifoantsika amin'izany tsena zany. Inona moa ny tombony antsika amin'izany dia mbola eo ihany le fananan'ny Madagasikara ireo zavaboahary, na ny biby mananaina zany a, na ny zavaboahary tsotra zao a, ary indrindraindrindra ireo torapasika zay tsy maina mitaha amin'ny hafa. Ka eo anatrehan'izany eo ihany koa ny kolontsaina, ny vapoka sy ny sisa sy ny sisa. Ka izay ananantsika ireo a dia tsy misy manana azy na ao anatin'le nosy lavanila zany na amin'ny firenen-kafa raha tsytsika eto Madagasikara. Ka raha ohatra ka tafatsofoka amin'izany tsena zany tsika dia heverina fa dia azo antoka amin'izay zany ny firoborobohany ny fizahantany.